Mitady zaza ianao nefa tsy mety mahazo mihitsy, tageo amin'ny commentaire ze namanao havanao mitady zaza. Tahaka nataon'i Jesosy ho an'ireo izay tsy nahazo zaza mihitsy fa rehefa nentina am-bavaka dia nomen'i Jesosy zaza. Anjaranao indray izao, rehefa vita ny vavaka dia zarao amin'ny namanao. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra ô, tsy fantatro izay nolazain'ny dokotera ho an'io olona io, fa ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa hiaina fifalian'ny fiterahana izy. Aoka hamokatra ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a, hiteraka ianao amin'ity taona ity. Hamangy anao ny voninahitr'Andriamanitra amin'izao segondra izao. Ity taona ity dia taonan'ny famokarana, taonan'ny fahatanterahana. Efa aman-taonany maro ianao no nangataka izany. Ampiakaro ny finoanao an, Jesosy hahatanteraka an'izany. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy, ary tononiko, tsy misy famombana intsony amin'ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Ambarao an, ary soraty am-pinoana eo amin'ny commentaire hoe mamokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Abonneo ny pejintsika, zarao mba ho maro ny olona voatahy. Tahiana mihoatra tompoko. Shalom.